Fanondro adala. Tantara nosoratan'i. Yamato. Rena Milina ny tantara. Saholinirina, Rakotoson Patrick, Nasaina Maxime, Fenosoa, i Anjara. Nandre feo. Santa finaritra. Nikirakira ny lafiny teknika. Tsitohaina Harinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanana. Ary maneno anie izany fononako izany e! Aleo aloha raisina. Allô? Iza kay io azafady? Allô? Za ihany akia! Laingo e! Efa tsy mahatadidy namana tsony nareo an! Azafady fa tena tsy haiko ianao, fa laingo iza kay azafady? Ssss, laingo akia! Ilay niara-nianatra tamin-dry teny Ankatso e! Hay ve! Dia ahoana akia? Efa ela akia izay haiko. Nga i ndry efa tonga eto Madagasikara? Efa tsy mahalala namana tsony moa ny sasany ko. Aiza koa akia an! Hitako fa efa tonga eto Mada akia za a! Fa oviana ndry no afaka dia mba asiana fihaonana kely e! Zany ve akia? Aleo fa handamina fotoana aho dia teneniko amin-dry eo ihany ny fotoana ahafahako. Zay aloha akia a! Tapahako ndry fa iny papa. Mandra-pihaona akia a! Sahady ve akia? Ok ary e! Mazotoa ndry e! Za ve rangahy zao ndray vao miresaka taminy dia notapahany sahady. Shh! Aleo mandeha mijery fahitalavitra fa tsy. Ory volana a! Mandroso maman fa tsy mihidy io a! Fa inona koa ty mampimonjimonjy anao ty an? Zay ve rangaha maman vao tonga? Tena miala tsiny akia zanako a! Somary be asa izay maman androany dia izao vao tafiala tao am-piasana. Ary aza milongilongy be ohatran'io moa e! Avia ny zanak'i maman aty. Avia ety akaiky maman ety. Inona izao no entin'i maman anah? Surprise! Tonga indray maman. Akipio ary aloha ny mason'ny zanako e. Eny ary e! Zay. Voilà! Sokafy amin'izay ary e! An! Ary toa oh, firavaka volamena? Ho anah ve ity ry maman? Sady toa misy soratra hoe volana. Fa ho an'iza indray ary e? Merci maman! Tiako anie maman ty e! Etsy aloha roako mihitsy izany maman-ko izany. Mwah! Andry Mamy! Fa aleo aloha maman andeha hatory e! Tena reraka mafy aho mantsy izany. Ko mazotoa ny zanako. Maman koa rangaha tsy namako intsony. Bonne nuit zanako. Ka reraka aho ko. Ary aleo amin'izay andeha fa efa resy tory izay ka. Sady efa amin'ny 12 latsaka izao. Aleo mitsaitsaika ihany fa sao dia henony eo ka ho loza. Mino aho fa tsy henony ka. Ary aleo aloha asiana hazakazaka kely mihitsy ka. Efa tafavoaka aty ivelany ihany. Ary iza ary ilay nitsaitsaika teo e? Sa ve izany no manofy? Hojereko ve sa ahoana? Aleo miverina matory fa mety voalavo. Hay, fa tsy Naivo ve ry Apitry e? Aiza izany ry Naivo? Toa tsy heno mihitsy marina. Aleo antsoina mafimafy kokoa. O ry Naivo! Naivo! Iza koa ary izany miantsoantso anà izany? Fa tsy fetra ve iny le? Aleo hiampita aloha e! Ah! Ranaivo marina. Inona le ty ny vaovao a? Elaela nareo tsy kobo a! Le ty koa lesy. Tsika moa mba ho aiza e? Fa kely dia tsy hitan'ny olona. Vaovao indray ity halatra fanondro adala ity e! Ngaha ity tonga hatrany le. Iza lty tsy maheno an'izany a! Hatrany ambanivohitra lavitra be any dia izany no malaza. Fa za anie lty miandry an'za mihitsy amin'izao e! Fa tsy mety mifanojo amiko mihitsy le dala e! Ataovy ary ko! Raha tsy tratry nareo tsy ho fay a! Efa miandro aho za, aza mba tratrako fotsiny fa tonga dia tapahako hatramin'ny. Hatramin'ny inona lty? Hatramin'ny kibe tongony lesy e! Ataovy ary ko! Oay, tena misy miantso aho marina. Hay malalako ity ka. Allô? Allô? Salut ny malalako. Ah, salut ndry. Inona akia ny vaovao? Misy tokoa lesy a, f'aiza aloha elah zao e? Ah, ato an-trano akia za zao a. Ay, endraso ary aho fa ho avy ihany e. Sady misy zavatra holazaiko amin'lah lesy a. Zay aloha fa avy eo. Eny ary e. Miandry an-dry ato an-trano izany ako. Tsara trano kosa nareo izany an! Zay lesy aloha. Aleo za handeha fa sao dia izy indray no tonga alohako ao an-trano ao ka ho loza. Eny ry ao an-trano a! Ary aleo asiana hazakazaka kely mihitsy aloha ka. Sur elah e! Tonga ihany aty marina. Ary aleo tonga dia vohaina aty varavarana ity fa tsy. Zay. Audio. Ary izany sady volana marina. Tonga dia mandrosoa akia fa tsy midy io ah. Inona ary ity vahiny be aty an-trano ity e? Ataovy fa ho fatin'ny fahalalam-pomba ao ndry a! Aiza koa lesy a, sao dia mbola misy sipa nampidirin'i lahy tato ka. Aa, efa nasaiko nisaoty tetsy am-baravarankely tetsy izy teo ka. Inona tsara? Tsy misy an'izany re a! Inona ary ity mora miakatra kely ity e? Zay indray le manao nefa tsy mahazaka sangisangy akory a! Aleo za no any e! Fa zao marina lesy a! Ie, mino anao aho. Dia zay zay lesy no nitranga tao alina. Sao dia ary nofon-dry fotsiny izany e! Io ange ilay fitenenako an-dry amin'ity FBFB ity e! Matoria hoa aloha! Izay ny vokatr'ilay FB ka! Tena marina ange letsy izany e! Sao dia raisin'lah hoe vazivazy indray ary izany. Eny ary e! Dia avia amin'izay aty an-tratrako aty ary e! Aha! Dia mba mitsikitsiky moa e! Aoty ry laingo a! Fa iza kay izao e? Naivo ihany akia. Hay ve ny Naivo e! Mandrosoa lesy a! Tsy mihidy io. Inona ary ity mihafahafa ity e? Dia handroso tokoa moa izany ko. Dia mipetrapetraha eny e, reny ny seza. Dia inona hono ny vaovao any amin'ny Andriamatoa Naivo? Ianao koa dia misahirana ka. Ary mba aoka izay ity vazivazy ity e. Andriamatoa ahoana koa izao? Ka izy indray ary e! Sady izao ve lesy elah vao tonga tiako. Efa ho tapa-bolana anefa izay no nahatongavako. Tena miala tsiny akia. Za koa tena sahirana be mihitsy tato ho ato. Eny hoa! Efa mahita hafa moa ny malalako. Tsy misy an'izany re fa inona ary ity e! Niandry anao foana aho hatrizay. Ianao ary izao no atahorako lasan'ny vazaha taniko. Izany ve lesy? Aza matahotra elah e! Efa lasan'lah ny foko fa tsy lasan'ny vazaha izany. Tena tiako ne elah ty e! Za koa nge tena tia an-dry e! Zany! Fa avadika aloha ny tafo e! Oviana izany izao no entin'lah mandehandeha? Izany ve no mba tian-dry? Eny lesy a! Fa oviana ho ako? Aleo ary fa handamina ny fotoana dia ho teneniko eo ihany ndry e! Fa andao aloha hivoaboaka any e! Sa ahoana hozy ndry? Marina tokoa lesy izany a! Dia ho entin'lah aiza? Calme ndry e! Miomana fotsiny dia ndao fa surprise! Vetivety ary e! Manja rangahy ty laingo ty a! Tena marina e! Very ara lasan'ny vazaha tany io! Jereo anie izato izy e. Aoka fotsiny e. Izay aho dia vita. Ary andao amin'izay ary e. Ary inona ary ity mampidanàka anao e? Naivo a! Oay! Ahoana hozy ndry? Jereo ariko. Fa inona ary ity mahazo an'lah e? Andao amin'izay hoa fa efa vita. Ay, andao amin'izay ary e. Tonga tsika. Tia ndry ve ity toerana nitondrako an-dry ity? Oay e! Tena tsara be lesy a! Rivotra madio sady misy zaridaina mahafinaritra be koa. Vitsy ny olona mahalala anazy ity. Ary eto ampovoako eto. Mipetraha akia. Ao ary e! Vakalaza a! Zakako ve ndry dia hampiaraka aty isika e? Oay e! Tena mitovy be amin'ny volany ry tovovavy ry. Fa inona no mahavariana an-dry any aoriana any e? Oay! Ianao koa manaitra ka! Fa ianao ohatra variana be any. Ao anie e! Oay! Toa vetra marina. Olo ty vetra! Fa angaha fantatrao io? Ie, le lehilahy io, bandy akama io. Miantso anao anie ry bandy ry izany e! Aiza koa e? Iry re a! Io mipetraka amin'ny seza vato io, io miampofo tovovavy io e! Ireny ry zareo fa nitsangana. Ary ohatry ny ho aty anie izy izany e! Hay ve e! Tena i Naivo ity. Aiza izy izany Rafetra a? Ah, Ranaivo marina. Ahoana ry ity e? Zao fotsiny lesy ity a! Mba mandehandeha e! Fa izy aloha no izy e! Ohatran'ny tsy ratsy a! Izy lesy no olo tiako a! Laingo ny anarany. Hay ve, faly mahafantatra an'i Laingo izany e! Hay ve lahy ity lesy mba manao sipa? Ohatran'ireny nanao mopera ireny manko lahy tamintsika mbola nianatra ko! Fa izy indray lesy mivolana, izy no miaraka amiko. Volana? Ary tsy vaovao amiko izany endrikao izany an! Tena i Laingo mihitsy ity e! Ilay niara-nianatra tamiko tamin'izany. Ary inona hoa no manahirana be an'i Volana e? Oay, azafady fa tena variana aho. Tena tsy diso ny eritreritro fa ilay namako ity. Dia ahoana akia? Tsy fantatry ndry ve za? Oay ry Tony e! Volana marina! Dia ahoana akia? Inona ny vaovao? Nga moa akia hita izay vaovao a! Fa ny fanomanana ny mariazinay roa akia izao no vaovao a! Nga akia? Dia rahoviana izany? Mbola hifandinika akia izay a! Fa mety volana jolay amin'ny taona ho avy io. Sa ahoana akia? Ianao koa ity tena lalina ka! Tsika ary mbola tsy niresaka an'izany akory ko. Ah, tsy haiko kosa. Fa ianao izany tsy tia anah? Milamina aloha nareo e! Fa maninona marina raha atambatra e? Sa ahoana hoy sisa nareo? Tena marina akia izany ry Malala. Andao marina e! Amin'izay mba kelikely ny fandaniana. Ary ohatran'ny hevitra mety izany an! Sa ahoana akia vadiko? Marina mihitsy izany e! Dia ahoana izany no atao mba samy maneho hevitra e? Fa tsy aleo ve aloha ry zareo mody a! Efa madiva hilentika ihany manko ity ny masoandroko. Amin'ny manaraka isika mifandinika tsara e! Sa ahoana hozy nareo? Marina lesy izany a! Sady sao dia tonga aloha koa maman fa aleo angamba izahay ry reto aloha handeha a! Sahady ve akia? Eny ary ry zareo a! Omen-dalana nareo izany ko! Amin'ny manaraka indray izany e! Izay manko mbola hijanonjanona kely. Mandra-pihaona ry zareo a! Zao ry tsy nahavita fampiarahana akory fa ilaozantsika nitatasiaka teto fotsiny. Hita ho'aho fa aleo lesy ny lalana no zorina a! Shh! Ny resaka fotsiny izany no nataontsika taty ko. Hita hoa lesiko fa any aminay elah no matory androany a. Fa ndry ve mitapy e? Fa mitapy ahoana koa e? Elah nga tsy tia anah ka. Inona no idiran'ilay tsy tia amin'izany? Tsy zarako ary ve matory any amin-dry fa. Za no mandamina an'izany e, calme fotsiny elah. Ka mamanareo anie izany e! Eny hoa, izay tsika fa tonga. Ao midira e! Aa, matin'ny mamanareo ao aza a! Andao re fa mbola tsy ao izy e! Andao ary e! Ary aza mierikerika ohatran'io e! Inona ary ity ataonao ity? Ka haingana ary ianao e! Jereo anie fa mijerijery be ry sécurité anareo ry e. Calme elah e! Omena kely ireo dia mangina. Ka andao ary e! Ary mandrosoa e! Dia mipetrapetraha. Androany lesy elah vao ho faty ry Fetra kely e! Ny zanaky ny mpanana vavy tokana no tsy ahaizan'lah miaina. Fa ino ity mahalasa saina anao e? Rehefa misy olona mandondona eo dia miditra ato ianao. Ato anaty armoire ato. Azon'lah ve izany? Eny akia. Fa ino ty mampangovitra anao e? Nga mangatsiaka ary tony e? Tena marary angamba akia aho fa aleo aloha hody a! Fa elah ve mitapy e? Tsisy mody izany eo. Aleo elah angalako fanafody vetivety. Ka lasa ihany izy marina. Fa raitra kosa aloha izany trano izany e. Loza ity marina. Izany angamba ilay mahamamy volana. Maty elah androany. Aleo mitsofoka ato anatin'ity armoire ity ka. Zahay, zahay ary hoa mangatsiaka be anie izany tongotra izany e. Lena marina ny patalohako. Malala ô, zahay anie dia tonga e. Aiza ny malalako teo e? Lety e! Aza manao sangy ratsy ohatran'io moa e. Zany ary raha tsy saika tapaka hatramin'ny lalan-drivotrako mihitsy marina. Aiza re izany e! Ary toa koja be ny patalohan'lah zany. Fa ialahy ity ve zazakely e? Manodiava anao. Aiza re izany e! Heveriko fa bandy anie lesy ialahy ity e! Hay sarimbavy. Sarimbavy ahoana koa e? Aleo ary ho avy eo izany manadala anao isak'alina izany no anaovako azy. Fa efa tonga ao ve aloha mamanareo e? Izay anie ilay nandrasako tamin'ilay e! Fa efa ao maman ka! Lasa natory izy. Matory aloha foana mantsy izy fa mbola hiasa maraina. Fa maninona izany izy matory aloha be foana e? Vao amin'ny 5 anie izao e! Ka mbola hiasa maraina hoa! Hay ve e! Fetra, mifohaza elah. Fa misy inona e? Zany, zany ilay zavatra mandehandeha zany. Endraso eto a! Aleo anaovako azy. Fa ny firy aloha izao e? Ary mitandrema ianao a! Efa amin'ny 11 mahery izao. Eny akia. Aleo amin'izay vohaiko moramora ity varavarana ity. Ary lasa nivoaka any anie izany feo izany e. Aleo arahako moramora e. Resy tory be koa ireto mpiambina ireto izany ka. Ary toa misy olona nisaoty iny amin'ny tamboho iny izany a. Aleo arahako any e. Lasa izao. Ary lasa aiza tampoka teo iny e? Iny eny ka, aleo enjehana. Aleo mivily eto ny lalana e! Sady ohatran'ny misy manaraka anie za zany e! Aiza indray ary izy teo e? Ty misy azy ty mifanena amiko ty marina anaty anio. Alina be koa anie izany andro izany e! Fa soa ihany mba dia volana. Ary iza koa ary ity olona kôdikôdy be mifanena amiko ity? Marina raha tsy jiolahy ity? Ary efa akaiky anie izy izany e! Ary aleo aloha mody ampiresahana dia atao amin'ny fanaovana azy ka. K'aiza izany ry sipa? Mandeha irery tsika izany an! Io ary hoa! Izao koa moa tsy naterin'ny Naivo-ko. Izao voatery izaho irery no manangatsiva ity couloir be ity. Fa toa mba miavonavona e! Fa aiza ianao e? Ary aza bahananao ny lalako e! Etsoko fijeo eo a! Aleo atao amin'ny fanaovana azy ihany e! Ohatran'ny tady ho be sainako. Aleo ampidirina ity gant-tanana ity. Ary mitady anao inona ianao izany? Kay! Vonjeo e! Aleo velesina amin'ny hazo ity e! Ohatran'ny miseho mafy izy izany ka! Izany ary tantara e! Kay! Izany ny ainako te hanao amin'io. Ary aleo esorina any amin'izay itony fanondro atoandro itony fa tsy. Ary aleo amin'izay asiana tsantokantsy ny fony dia andeha hiala fa sao dia nisy naheno koa ilay antso vonjeo teo. Ary iza koa ary ilay niantso vonjeo teo e? Ohatran'ny tatsy ambadika tatsy ange izy teo e. Aleo asiana hazakazaka mihitsy aloha e. Andriamanitra ô, fa atao fatim-behivavy marina a. Dia inona re no ataoko e? Aleo rangahy io sao za indray no hidiran'andro amin'io a. Tonga aho dia hody dia teneniko fotsiny volana rahampitso. Ary misy zavatra latsaka anie ity. Ao hoe jerena. Karapanondro. Kaiza daholo ry akama a! Kaiza i zandry pata a! Zay ve nareo vao tonga? Firy izao no efa azon'ny lisany e? Za aloha ry pata efa nahazo efatra a! Jereo ty! Sady tena mbola misy volamena mihitsy ty anankiray ty! Jerenao e! Milay zany e! Nenà indray roa. Zany ny entana e! Ty ry zandry e! Atambaro ao anatin'ilay gony kely ao e! Sur ary e! Oay le ty e! Zany ny aza ry zalahy a! Andany nareo mitsam, efa hainareo ny tokony atao an! Ok pata, calme ianao fa ataontsika mahazo io e! Agny ny lisany ary e! Kaiza izy zany ry akama a! Ary ho aiza tsika zany? Kaiza ry akama a! Somary be asa kely dia izao vao tafody e! Tena jiolahy ity marina, ary mety reto no namono an'ilay tovovavy tary a! Zany ary aloha ny veloko bay e! Ka! Ao zay! Io lesy e! Tonga dia tapaho ny fanondro-dalana dia ndao amin'izay hiala e! Dia maty tokoa moa izany Fetra sy Lainga. Tena tsy mampino. Amin'izay maty tamin'ny fomba feno habibiana. Aiza tratrako fotsiny aloha izay nahavita an'izao taminareo fa tsy hamelako e. Ody ry volana a! Izany maman marina. Aleo aloha fafana tsara ny maso fa sao dia hitany eo ka ho loza. Mandroso ry maman a, fa tsy mihidy io. Fa inona ary ity mampidi-trano anao ato e? Odrii! Fa inona koa ity mahalahy sy bongo maso anao e? Fa misy inona? Tsy izany ry maman fa tena tsy nahita tory mihitsy aho alina. Fa nisy inona ry zanako a? Tsisy n'inon'inona hoa fa tsy ampy torimaso kely fotsiny. Aleo aloha za ry maman hiverina hatory kely a. Eny ary e! Matoria ry zanako. Zao koa andeha hiasa amin'izay. Bonne journée zanako. Bonne journée maman. Tsy nahita tory hono izy alina. Mila fiheverana izany an. Ary miverina sahady maman, mety misy zavatra adino angamba ka. Tonga dia mandrosoa maman fa tsy mihidy io a. Te hiditra tokoa moa izany ko. Oay! Hay ve Naivo e! Mipetrapetraha Naivo a! Manao ahoana akia Volana? Fa inona ity mbola matory ity e? Salama Naivo a! Tena mbola malahelo an'i Fetra lesy izao izany a! Tena hatramin'izao mbola tsy mino aho e! Aritra aty akia io a! Kanefa izany ve hampiverina azy intsony e? Aleo akia ny ho avy mobajinina. Tena tsy hitako lesy izay atao a! Ary ny fiainako efa zatra misy azy, tena tsapako banga be mihitsy ny fiainako tsisy azy. Itovizana akia io a! Fa andao ndry ho entiko mandehandeha any aloha e! Sady mba haka rivo-baovao kely e! Ndao tokoa lesy a! Zany izao no mety hampitony ny fahatsiarovako azy angambako. Miomàna ary dia andao. Vetivety ary e! Fa aiza aloha ny télécommande mba hijerijerena télé e? Io ambony fandriana io lesy a! Hay, ito tokoa. Zay anie dia vita e! Hay, ndao amin'izay ary e! Aleo fa vonoiko ity fahitalavitra ity. Zay. Ndao ary. ve hoa tsy mandinika hoe inona ary ny raha ny fatin'i Laingo sy Fetra niara-hita tamin'iny alina iny? Ohatran'ny mahalasa saina ihany an! Tena tsy tao an-tsaiko indray lesy izany e! Sao dia niaraka ary ireny fa sika no tsy nahalala hatrizay e? Aiza koa e! Laingo ve dia hahavita hamadika ahy? Tena sarotra inoana ka! Na za koa aza anie mandinika an'izany e! Na ireny finamananareo ireny fotsiny ara nefa porofo tsy azo lavina ange ireny e! Sa ianao afaka manazava ny zavatra nitranga tamin'iny? Ka niaraka ary zareo, inona ny afaka ataontsika? Zareo efa maty? Misy dia misy tokoa akia a! Inona ary e no afaka ataontsika amin'izany? Maninona raha averina ny taloha ry volana? Tsy azoko! Fa taloha ahoana? Aza mody adala akia! Za anie ny taloha an'i lery e! Tsy haiko marina anie hoe inona ary no tena nampisaraka antsika tamin'ireny e! Sa ve mbola tsy matotra? Hay ve, zavatra tantara taloha izany. Ianao anie haiko fa mbola tia anay e! Ka. Aza miteny intsony akia. Ataony roa anao aho. Mamy anie e! Sao dia tiako? Andao lesy hody fa marary ahy izany lohako izany e. Ndao ary e! Omeo ny tananao ho tantanako. Shh! Ao ary! Zao? Zao mihitsy akia a! Tiako anie ndry ity e! Andao amin'izay ary andeha. Tonga tsika, mandrosoa lesy a! Dia handroso tokoa moa izany ko. Ao, mazoa toerana. Nga mbola tsy ato mamanareo? Aa, mbola tsy tonga izy. Fa nga elah matahotra azy? Aiza koa akia dia hoe matahotra? Tsy zarako aza ve miaina an-drafozako e? Oviana marina izany ialahy no hihaona aminy? Oviana ny tian-dry? Alamino ny programme lah dia amin'ny herinandro e! Teneniko mialoha izy. Tonga dia miseho aty nareo an! Ok! Aleo fa hisehoako milay aty mihitsy ary e! Fa efa hariva sahady akia ity ny andro ka! Efa amin'ny 7 sasany. Eny tokoa! Sady efa masaka izay ny sakafo ao. Fa andeha aloha za haka ny sakafontsika dia hohanina aty e! Sa hidina any ambany tsika dia any no hihinana sady mihaona amin'i maman ihany. Aa! Mbola hidina any foana fa aleo amin'ny manaraka volana. Zay ary aloha e! Vetivety an! Ary inona ary izany feo izany? XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny 9 ora alina. Aleo hiala tato. Kay! Fa ino ity mahazo anao e? Jereo fa very daholo ilay sakafo. Ka, ka, ka. Ka inona e? Mipetraha mihitsy aloha ianao ery, dia aleo horaofiko ireto vary very ireto. Fa inona ary ilay henoko teo? Ohatry ny niantso ny anarako mihitsy anie izy teo e! Vonjeo hono sady nisy vehivavy nitomany. Dia ho teneniko amin'ny volana ve iny e? Aa! Aleo amin'izao ka! Izay anie dia vita e! Fa inona no nahazo anao teo? Naivo! Ianao anie no resahako e! Ahoana hozy izy ianao? Jereo ary ko, ny zavatra lazaiko ary tsy henonao akory. Fa inona no nahazo anao teo ah? Tsy izany fa tena poritra be aho. Ary izany no nampihazakazaka anah teo. Fa aiza aloha ny WC e? Hay ve e! Andao fa ho entiko any ianao. Dia calme fa inona ity mangovitra ity? Ka tereny aho ko. Ndao e! Naivo ah, Naivo, indray aho sahy. Fa inona ary izany rivotra tafiditra ato an-trano ato izany e? Sa ve misy varavarankely tsy mihidy? Naivo ah. Misy feo miantso ny anarako anie izany e! Naivo ah. Sady misy tovovavy mitomany koa. Vonjeo izahay. Fa iza ary izany e? Voaka fa aza mampatahotra fotsiny e! Naivo ah! Naivo! Fa tsy feo avy Fetra ary ve izany? Mifona lesy Fetra! Aza ampijaliana lesy ah! Tena mifona lesy e! Vonjeo izahay! Naivo! Fa vonjeko amin'inona anefa nareo e? Dia ianareo iza? Ary toa nitony ilay feo. Niaraka nijanona mihitsy ilay rivotra sy ilay olona nitomany. Vonjeo ny zareo. Tena tsy azoko e! Zareo iza no vonjena? Aleo miverina matory aloha fa maharary amin'izany koa ny saiko ka. Sady efa tena alina izany andro izany. Ary iza ihany ary izany olona mandehandeha any an-dalantsara izany? Sao dia olona mampitahotra fotsiny ary izany e! Aleo jereko mihitsy ka! Volana koa ity tena mbola resin-tory be tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany mihitsy. Aleo mivaky moramora ity varavarana ity dia lasa izao. Tena olona iny lasa iny, dia sanatria ve ka jiolahy avy nandroba tato e? Aleo arahako e! Tafavoaka aty ivelany ihany aty marina. Ary alao andeha fa zaza miandry eo zay ry zalahy. Tena nihazakazaka izy marina. Dia sanatria ve ka hitany aty hoe aleoko vanganina ny ty e. Lasa izao. Ohatran'ny misy manaraka zany. Aleo hifinako eto ambadika ato ka. Tonga dia fafazako ny lakany rehefa mivoatra eo. Ary lasa aiza tampoka izy teo? Mety tsikariny angamba hoe nisy nanaraka izy. Ary aleo mandeha moramora kely. Zany ianao midaka ry namana a! Maty aho marina. Ary ny hafa natao ambadika tao ilay tsy vanona ity. Ary mbola mitady hamela izy izany. Aleo ialana kely aloha. Izany ary nihitsaka be ry lery e! Tsy mankaiza izany e! Ary izany ary ny valiny e! Tsy vita mora iny a! Ary aleo hitsanganako moramora. Aty amin'ny mpamosavy ialahy no manoko sikidy, ho esoriko ny fanondro adalan'io. Ka ialahy ilay tsy vanona namono ny olon-tiako? Mahita ialahy anio. Tsy hampafiry ny efa natao lesy raha izay elah! Ary alao raisiko moramora ity azo aorianako ity dia afafiko any amin'ny lohany any. Fa inona izany ataon'lah izany? Mitady hanao inona? Izany ity veloko dibay ah! Io fatorana. Ary aleo hiantso polisy aho. Izany kosa akaiko ary aleo vahaiko. Ao midira dia aza miteny mafy fa sao dia manaitra an'i maman. Fa toa maratra be ianao izany fa misy inona? Aleo aloha izahay hiditra e! Oay, ao tokoa dia moramora ianao fa reraka be anie ianao izany e! Ao ary e! Fa ity aloha misy rano dia sotroy e! Dia tantarao ny zavatra nahazo tany. Misaotra akia! Izao ary e! Hitanao? Dia zay zay akia no nahazo anah tany a! Saika maty aho. Loza koa izany! Dia tsy fantatra mihitsy ve ilay olona? Tena tsy haiko mihitsy hoa! Fa aleo aloha dia diovy ity ratrako ity, dia avy eo matory fa tena reraka be mihitsy aho izany. Eny tokoa, ndraso vetivety. Izay anie dia tonga e! Aleo aloha diovina ny ratranao dia matory avy eo. Ao! Kay! Moramora ihany akia a! Efa ataoko moramora re a! Zay. Maraina sahady ity ny andro marina. Ary toa mbola matory be koa anie Naivo izany e! Aleo fahazona fa sao taraiky. Naivo a! Naivo! Oh! Fa inona e? Manapaka fahasambarana fotsiny rangahy nareo a! Tary eo anie elah e! Hay! Fa amin'ny firy anefa izao? Efa amin'ny 7 ora izao. Oay le taraiky aho marina. Amin'ny 8 anefa ny fotoana any amin'le birao amin'ny polisy. Mitsangàna dia mimàna fa izao aloha andeha haka ny sakafontsika. Aleo akia tonga avy any ah. Aleo aho hiomana fotsiny dia tonga dia handeha. Vetivety ah. Ah, zay aho dia vita fa aleo amin'izay aloha handeha e. Bisous. Tena lasa izy marina. Tena manino izany findaiko izany marina. Aiza koa ary no nasiako azy teo? Hay atsy ambany lamba atsy. Aleo raisiko fa tapaka eo. Tena tapaka marina. Iny kosa fa namerina ny antso ka, ary aleo raisina. Allô? Izany ve? Fa inona no nahazo ny maman, kaomisera? Hay, ok, izao aho dia ho any. Loza fa any amin'ny biraon'ny polisy hono maman. Fa inona ary no nahazo azy? Aleo jereko any ka. Fa iza kay mbola endrasana commissaire? Ny zanany vavy no andrasantsika e! Sao dia mantsy misy idirany izao zava-mitranga izao ko! Mandroso! Salama kaomisera! Ary toa mamono sy nefo? Oay! Ary toa volana! Izy ve ilay zanany kaomisera? Eny ry tovolahy, izy tokoa ilay zanany. Fa misy inona kaomisera? Fa maninona ny fatoranareo menottes ny maman-ko? Nodinihanao zanako a! Mendrika ahy izao. Fa naninona ianao maman a? Fa angaha ianao nanao ratsy? Mangina daholo aloha nareo e! Dia mazoa toerana! Tantarao ny zavatra nataonao madama a! Eny ary e! Izao ry zareo a! Dia izay sy izay ry zareo a! Tena mifona aminareo za. Mamelà ahy maman. Efa nefa ny sasiko any am-ponja zao. Niangaviako anao aho, aza arianao aho. Tsy manana afa-tsy ianao anie za zanako e. Angel maman, dia vitanao ve? Tena tsy nampoiziko. Volana! Lasa izy marina. Aleo za ry zareo hanaraka an'iny any a! Sao dia hanaonao foana any iny marina a! Zay aloha fa lasa aho e! Afaka mamazo taratasy stylo ve azafady? Fa ataonao inona izany e? Anoratako an'ilay zanako e. Misy zavatra holazaiko azy alohan'ny handehanako. Hay, tsy maninona ka. Ty ary e. Vita ity. Ary aleo alaiko moramora amin'izay iny basy eny am-balahany. Oadray! Fa inona ity ataonao e? Fona aminao aho e. Ary niangaviako anao fotsiny aho. Dia omeo an'ilay zanako io taratasy io rehefa avy mandevina ahy izy. Zay fa veloma e! Eh, vita ihany ny fandevenana an'i maman. Hatramin'izao mbola tsy mety mino foana ny saiko. Eny hoa Kiko, tena tsy nampoiziko koa hoe rafozako kay iny nifandona tamiko iny. Misy mandondona akia izany e. Aleo fa ho jereko. Fa iza izao e? Maninona no tsy ampandrosoana ilay olona e? Ianao koa dia misahirana. Polisy re ny ato a! Fa polisy ahoana? Fa misy inona indray hono? Nanatitra an'ito fotsiny re izy dia lasa e! Fa inona izany e? Taratasy re a! Fa tsy taratasy fiantsoana ve iny e? Fa misy inona indray ary e? Ianao koa ity toa lalako. Ilay taratasy ary mbola tsy nosokafana akory. Fa maninona ary raha sokafana izy io? Mampitaintaina fotsiny. Eto koa ary e! Ao miaraka mamaky. Ary taratasy avy amin'i maman izy izany an! Ho an'i Volana, ilay zanako tokana aman-tany. Mifona aminao aho. Anaka, raha toa ka nahavita ireny vono olona nahatsiravina ireny, mety ho gaga angamba ianao hoe mba inona ny antony? Ka izao no fotoana azahoako mamaly izany. Ny rainao anaka dia isan'ireo tovolahy nahafinaritra ahy indrindra teo amin'ny tanàna nisy anay. Nahababo ny foko izy ary nifankatia izahay. Ndry! Fa inona koa no idiran'izany e? An? Izao koa aza lesy mba gagako. Aleo tohizina hatramin'ny farany ny famakiana an'ity. Ary nanana anao izahay roa. Indray andro sendra tratra hariva teo amin'ilay toerana nahatratraranay voay io nareo mianaka no. Fa toerana aiza izany ry Naivo? Le etsy amin'ilay lalan-kely anaty ala io e! Teo izy no nifanandrina tamiko ary tohizo aloha e! Sendra tratra hariva teo amin'ilay toerana ianareo mianaka no iny nisy andian'olona maromaro nisakana ny lalana. Nifampita teo ry zareo ka ny farany nananganan'ny rainao nifanondro adalany ireo olona ireo. Tezitra iretsy ilany ka niroritra avy hatrany nanala ny fanondro adalan'ny rainao. Mba henjana koa izany. Hita hoa ry Naivo. Fa ny fanondro-adalana ihany ve no nesoriny sa nisy hafa koa? Ao ambany ao angamba no mamaly an'izany e! Aleo aloha tohizako ny vakiteny. Tsy afa-po anefa ry zareo fa notsatohan'iretsy tamin'ny antsy teo amin'ny fony. Dada! Indrisy ry dada! Aoka izay re ry Volana a! Ao sotroy aloha ity rano ity. Ao. Misaotra ry Naivo a! Taiza moa farany teo? Teto e, teto. Teo amin'ilay hoe nasian'ny antso ny fony. Maty tsy tra-drano teo ny rainao, ianao kosa mba tsy natao n'inon'inona. Taorian'izay dia nitsiry ny valifatiko. Hamaly faty ny vadiko aho ary hiaro anao koa anaka. Tsy nilamina mihitsy ny saiko raha tsy nanao an'izany aho. Ka aza omena tsiny anaka. Mamiko loatra mantsy iny rainao iny. Ka izay tratrako mandalo Arivaibe eo dia anaparako ny nahazo ny rainao avokoa. Esoriko ny fanondro adalany ary tsatoiko ny antso ny fony. Mba tsy rariny kosa izany e! Fa inona re ty nataonao ry maman a? Angaha tsy nisy zavatra azonao natao? Zao zava-doza ny vokany. Shh! Za tsy hamaky tsony. Ity ry Naivo raha mbola maka elah a! Ao indray ary hoe, Fantatro fa hanome tsiny ahy ianao ka izany no nanapahako kevitry ny handao ny tany. Tiako loatra ianao anaka. Mitodika aminareo roa aho kosa indray aho. Fantatro fa miaraka nareo ary fantatro koa fa mifankatia na dia afininareo aza. Mitsodrano anareo mba hiaina anatin'ny tokantrano sambatra. Na hanenenako avokoa ny vitako anaka isany aho. Mamelà ahy mba handry am-piadanana ny fanahiko. Maman tia anao, veloma mandrakizay. Lalina izany. Mamelà azy ry Vola. Efa nanenina izy. Mamela anao za ry maman a. Mandria am-piadanana ry maman malalako, tsy ho adinoko mandrakizay. Fanondro adala. Tantara nosoratan'i. Yamato. Ireo namelona ny tantara. Saholinirina, Rakotoson Patrick, Nasaina Maxime, Fenosoa, i Anjara. Nandray feo. Santa Finaritra. Nikirakira ny lafiny teknika. Tsitohaina Harinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanana.